fialiana indray no hiarabako anao amin'izao ora sy fotoana izao mpanazanatra no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny MATV. Ny tohimaly ny fitsidiana tanterahan'ny filoham-pirenena tao Matsiatra ambony nanatrika ny lamesa fa 50 taona nidiran'ny finoana katolika tao Fianarantsoa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly alahady. Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Feno 50 taona nidiran'ny finoana katolika tao Fianarantsoa. Tonga nanatrika ny lamesa lehibe fankalazana izany ny filoham-pirenena omaly alahady fa 10 volana oktobra tao amin'ny tokotany malalaka ny lycée katolika Masina Joseph ao Ambositany. Tao anatin'izay 50 taona izay, ankoatra ny fitaizana ara-pinoana nandray anjara betsaka tamin'ny resaka sosialy ihany koa ny fiangonana katolika. Nambaran'ny filoha tao anatin'izany fa hisy fanampiana ho atolotra azy ireo amin'ny fananganana ny fitoerana fanofanana ara-kolontsaina ato anatin'ny arsidioseze. Misy fanomezana manokana mba hamitana an'izao centre culturel et pédagogique zao mba anamarika an'izao fankalazana ny 50 taona zay ankalazana an'izao ary tsy famitana an-trano ihany no atao fa dehetra ihany koa zany fa dia hitondra fanampiana ampitiavana amin'ny fampitaovana zay tokony ilaina mba hoentina anofanana ny tanora ao anatin'izao centre culturel, pédagogique et formation zay atao ho an'ny arsidioseze zao. 50 taona taty aorian'ny nidiran'ny finoana katolika teto Fianarantsoa, misy roety sy iray tapitrisa amin'izao fotoan'izao ireo mpino katolika ao anatin'ity arsidioseze ity. Ny ankamaroan'izy ireo dia efa vita batemy avokoa. Izay raha teo no loha hevitra no entina tao anatin'ny lamesa famaranana ny fankalazana izay notarian'ny archevêque Fulgence Rabe Mafaly dia ny hoe ny batemy mampiombona antsika amin'ny Jesosy. Raha ara-tantara ny 9 oktobra 1790 no nanaovana ny sorona masina voalohany tao Ambositany Fianarantsoa izay notarian'ny Père Marc Finazy. Nanomboka teo no nampiroborobo ny finoana katolika teto Fianarantsoa. Nisy ny fampiratiana entina ampisehoana ireo tantara rehetra nanamarika ny fiangonana katolika teto Fianarantsoa tao anatin'izay 50 taona nisian'izay. Tonga nitsidika ny monastera Andrimopera tao Maromby ny filoha Andry Rajoelina. Ho fanatanterahana ny velirano natao tamin'ny vahoaka, betsaka ireo foto-drafitrasa notokanan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tao amin'ny faritra Matsiatra ambony ny farany herinandro teo. Isan'ny notokanany tamin'izany ny toby miaramila misy ny DSSS na ny détachement spécial de sécurité ao amin'ny commune Ambalakindresy distriktan'ny Ambohimaso. Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Anisan'ny commune faritra mena atao anatin'ireo commune 20 amin'ny distriktan'ny Ambohimaso ny commune Ambalakindresy. Raha ny nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena tao anatin'ny 13 taona dia ifitoeran'ny asandahalo Ambalakindresy ny manodidina azy ary nitondra faisana tamin'izany ny vahoaka. Ary noho ny ezaka tamin'ny fampandriana fahalemana manomboka miaina ny asandahalo ary Baskalatnikov 20 no fitafaverina miampy Baskas samihafa. Ary nomarian'ny ministry ny fiarovam-pirenena fa hiara-iasa amin'ny vahoaka ny miaramila apetraka ao amin'ny DSS Ambalakindresy. Tsy misy mihitsy fampandrosoana azo entina eto amin'ny firenena raha tsy tafapetraka ny fandriampahalemana sy milamina ny ambany lanitra tanjona mpiananatra ny isan'ny omby very. Zavatra apetratsika izao dia hoentina mba aninana ny omby very satria ny omby no arenantsika. Ny omby no fananantsika, ny fiompiana sy ny fambolena, io no mamalagasy atsika. Ka ankehitriny rehefa nanao ezaka manokana ny tafika sy ny ao anatin'izany ny gendarmeria pirenena dia niena 50 isan-jato ny omby very manerana ny nosy. Mbola misy ezaka betsaka, zavatra dingana goavana zany, mbola misy ezaka betsaka nefa tsy maintsy atao. Nalamafy ny filoha fa tsy hipetraka mihitsy raha tsy mipaka ny fotony ny fampandrosoana. Tsy maintsy atao ary atongoka tsy ho ela amin'ny lalam-pirenena 2020 hoy ny filoham-pirenena nandritra ny fandalovany tao Ambohimaso. Hojerena ihany koa ny fanatsarana ny sehatry ny fahasalamana sy ny fampianarana. Isan'ny fametrahana hopitaly manara-penitra ao Ambohimaso ary AJPP manara-penitra ny ao Vohitrarivo, Isaka ary Sahava. Hofitana ihany koa ny kianja manara-penitra ao Ambohimaso.
Nisy ny fanambarana ofisialy nataon'ny vadin'ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina manoloana ny firoborobon'ireo fangalarana ny anarany sy ny an'ireo zanany erak'ireo tambazotra sosialy indrindra ny Facebook. Efa nametraka fitoriana eny anivon'ireo tompon'andraikitra mahefa arak'izany izy ireo. Nanamafy ramatoa Mialy Rajoelina tao anatin'izany fa na izy na ireo zanany dia tsy manana ary tsy mampiasa compte na pejy Facebook. Meloiny noho izany izay entina hisolokiana olona anaparitahana vaovao tsy marina sy zavatra maro voararan'ny lalàna eto Madagasikara. Tompon'andraikitra feno amin'izay rehetra avoakan'ireny pejy na compte misoloky anarana ireny ireo namorona azy. Entanina arak'izany ireo mampiasa ireo tambazotra sosialy mba ho mailo hatrany manoloana ireo endrika fisolokiana mety avoa ary mampirisika mba hampandre izany. Nanatanteraka fihaonana tamin'ny mpanao gazety androany ny deputean'ny boriboritany fahadimy Nèvre Oldine. Noresahana nandritra izany ny momba ny raharaha fikasana hamono ity mpanao politika ity, eo ihany koa ny momba ny raharaha fanerena famarotana andrefakady feno arivo vola ravoavy. Tsy saromihetsika fa tena nisy ny fikasana hamono ny Nèvre Oldine. Solombavambahoakan'i Madagasikara voafito amin'ny boriboritany fahadimy no sady filohan'ny voamera fanajariana-tany sy fananantany eo anivon'ny antemera-pirenena araka nambarany androany nandritra ny fihaonana tamin'ny mpanao gazety. Misy teratany vahiny mpanao gazety ary olona niara-niasa tamin'ity solombavambahoaka ity ao ambadiky ny raharaha raha ny fanazavana noentiny ity parlementaire ity. Tena nisy tompoko io famonoana io fa nisaotra n'Andriamanitra ary eto ampiandohana dia misaotra manokana ny tenako ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Tena mifoko nisaorako amin'ny président manokana nanara-maso akaiky an'io raha io ary nankahery anay mianakavy. Isaorako manokana ihany koa ministry ny fitsarana tsy mipiara-miasa rehetra aminy, ministry ny filaminana anatiny indrindra ireo polisy amin'ny brigade criminelle. Ninona fampidin'olona sy resaka atao hoe tseroa hoe nisy namatike nisy nanao an'izao hoe dia tena niasa ireo ary nahitana an'io. Olona roa no voatazona vonjy-maika any am-ponja amin'izao fotoana izao. Mbola mandeha ny famotorana sy ny enquête au fond tsy ho ela ary tsy mbola afaka nonanarana aminareo ny tenanay hoe iza le olona na iza satria zahako dia mbola veko eto matoky tanteraka ministera amin'ny fitsarana ankehitriny. Tsy manana olana mihitsy ahako amin'ny ministry ny fitsarana fa anjarako mitsikera sy manara-maso ny mpanatantera ary isaorako manokana ary ny ministry ny fitsarana mikery lasa satria tena maro any tsy ho tapitra ny fitarainam-bahoaka fa tena miaino izy ary mijery kanefa amin'ny matezeve ahako dia mila mandeha mafimafy kokoa. Misy olona ihiko manokana satria na ianao fa nisy nanao intervention tany fa za tsy hamoaka anarany eto mihitsy fa leo ny fitsarana no amoaka hoe iza no mikasa fa hatreto aloha tsara fantatrareo fotsiny ireo olona voatany ireo dia miaika fa anao acte izy fa naody indray le izy hoe tsy za indray ono no atao ka na izana tsy za efa anao izy zay fa tsy mety miteny le olona naniraka azy izy apetrako amin'ny fahendren'ny fitsarana matokony zay valy ny didim-pitsarana ary efa manana mpisolo vava ny tenako fa tsy siny amay io tompoko ary miantso mpanao politika rehetra koa miantso rehetra ary mampitandrina. Manoloana ny resaka aditany izay mitranga teny amin'ny fokontany andrefakady feno arivo laza androany ny député Nèvre Oldine fa tsy marina ny filazana fa misy ny fandoavam-bola tamin'ny fametrahana fitaraina nataon'ireo olona fianakaviana niara-ny fanagadrana tsy ara-drarany sy ampianadano ny fanerena azy ireo hivarotra tany namafisy ny fianakavian'ireo ny gadra izany. Izao miteny eto izao zany dia zanak'ilay olona vaofosa le mpamory ny fandehan'le raharaha zany dia ny mamako sy le anataniko zany tsy anaiky hivarotra ny anjara taniny dia nanao fitoriana mory zareo le mipiasa hiaraka mpandova aminay dia rehefa nanao fitoriana izy dia nalefa tany amin'ny gendarme dia tonga tany gendarme moa dia nataony enquête sy ny anina dia avy eo niakatra parquet dia rehefa niakatra parquet dia lasa MD. Ny antony nahatonga azy MD zany dia fipatripitrikisana ny zavatra nataondry mama
nefa ny a tsisy volandraisana ary a tsisy taratasy mifanarana dia zao ny fara amin'izao fanagatrana zao lova fa amiray aman-dreninay 5h90 ndraikin'le tanisitrano dia fiky mianadahy zany fa herina mianadahy no tompony izy io dia ireo anakoroa ireo zany a no gatrain'le zareo fa ny sasany aloha misy tsy nanao sinitsy mivarotra konkoa fa ireo zany no tiany mpitoro gatraina dia zany dia reny osoniavongeniny reto io dia reto ngeniny dia ny anadahany dia tsy mety manao sony anyity le nitato zany ny tanany anaran'le karana hoe mividy fa mbola tsy manao sony izy dia ty netiny any amponja dia raha manao sony anyity any amponja izy a dia mivoaka zay nge le izy appui de confiance ve tompoko zahako juriste foncier resaka fananatany fa za tsy mpisolo vava ny atao hoe appui de confiance zany hoe fivadipitokisany dia nakavola le olole dia nanao promesse de vente divarotra fa reo nisy olona sasany mivarotra dia zay tsy mivarotra dia nykatrainy dia niinona moa nidiran'le karana io karana io manambadivady tany nidirany amin'io a dia izy no mividy azy hitato efa misoratra ao ny anarany aiza tompoko amapolo taona ny sako tamin'ny domaine cadre supérieur ny domaine nisy acte de vente entina mandehandeha ohatr'izao ny acte de vente dia any amin'ny firaisana no tao dia eo manao légalisation na signature rehefa nanao opposition reny zay nge nidirany amin'izy dia le karana io zany mamatsy volanyretsy sy mila mahitahita manakatra ny tony dia zay no nakatahako tamin'ny ministre hoe marao maso hoe appui de confiance ve zany zoan'olona tompokoa no tsy varotra ny taniny rehefa tsy varotra izy navy raha olodrina dia nanamafy fa hiaro hatrany sy ireto fianakaviany ireto any zay dia mivaniny io alefa nainy amin'ny fitsarana raha nisy kolokolo tao nanao opposition ko tsy nahazo nanao divité eo e matonga e tao Madagasikara ny taniny nisy ty fitsarany azonareo ny taniny izy fa mbola mandaingy raha mateo raisy ministry tsy nandrainy io nisy ty fitsarana mato nisy mpitsara nato amin'ny asany mato nisy mpitsara sondro ray loatra satsy loatra zay marara ary zay ny anarahako maso kaiky an'io raha pitso fitsaranan'io ka mieritreritra reo hoe rehefa lana baraka amronana lainga any amin'ny gazety dia au contraire vo malaika mampiakatra any amin'ny boky zany vo malaika zany ijoroko ary anampiko an'ireo tsy miantoko reo na infon ary fa na ny karamany avoka an'ireo na ny sakafon'ireo na ny sécurité an'ireo dia ho garantivako amin'ny budget na ivady budget madio zara no nanaovako-poanina nanao fanambaka-pananana ny raharaha aty tany teny Fenorivo dia tafiditra amin'ireo raharaha momba ny fananantany anjatony anaovan'ny vomiera misahana fanadihadiana eo anivon'ny antenimieram-pirenena rahampitso no andalo eo anivon'ny fitsarana ity raharaha ity toy ny isa-taona dia mankalaza ny journée nucléaire isika eto Madagasikara tamin'ity taona ity dia natao tamin'ny alalan'ny visioconférence ny famelabelan-kevitra sy adi-hevitra samihafa nivoatra nandritra izany fa ampiasaina hitadiavam-bahaolana amin'ny sehatra maro ny resaka nucléaire. Ny fahafito sy fahavalo oktobra lasa teo no tanterana ny journée nucléaire teto Madagasikara Afrique Arivienne izay misy ny fobetoeran'ny Agence internationale de l'énergie atomique na AIEA. Efa fanaon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa isa-taona io fankalazana io amin'ny alalan'ny INSTN. Misy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny AIEA sy ny Agence universitaire de la francophonie. Misy moa ny fiaraha-miasa amin'ny Agence internationale de l'énergie atomique na ny AIEA sy ny Agence universitaire de la francophonie moa zay pikambana ary anisany point focal amin'izany moa aty isika eto Madagasikara dia manao ny asa fikarohana ary ny fandraisana anjara indrindrandrindra amin'ireny resaka ady tamin'ny varanaretina Covid-19 teo reny fa indrindra manao ny asa fikarohana sy fanohanana ary ny fiaraha-miasa ara-teknika moa zany na fiaraha-misalaha ara-teknika eo amin'ny sehatry ny mahaolona sy ny fampiroboroboana ny mahaolona eo ihany koa ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ny resaka rano sy ny faleovan-tena ara-tsakafo moa zay hitantsika ny ady amikere amin'izao fotoana izao dia miasa sy manao ezaka ary manofana ary mamoaka ny vokatra hatrany hatrany ary manohana hatrany hatrany an'izany etsika rehetra zany moa ny
INSTN sy ny AIEA na ny agence internationale de l'énergie atomique fa eo ambonin'izany rehetrarehetra zany nefa dia misy ihany koa ny resaka sécurité nucléaire iarovana ny tontolo iainana iarovana ny fiarabelona amin'ireny izay mety tranga na zavatra hitantsika hoe misy mifandraika amin'ny resaka nio sécurité nucléaire io izay tsy hoviana maro moa fa misy maneran-tany ary manao an'izany sy miasa ho an'izany ny ministère ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsy ny loha-hevitra tamin'ity taona ity dia niompana amin'ny fampiasana ny teknôlôjia nukleary amin'ny ady atao amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any atsimo na ihany koa ny valana retina samihafa toy ny coronavirus azo ampiasaina tsara ihany koa ny nukleaire manoloana ny olana eo amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny olana eo amin'ny famatiana angovo eto Madagasikara. Namoaka ny marary azy ireo mpandraraha eo amin'ny sehatry ny hazo hatramin'ny fivoahan'ny didim-panjakana na mpianto ny fitrandrahana famezivezena sy ny fanondranana ireo akora avy any anaty ala tamin'ny taona 2024 dia nilaza fa misedra fatiantoka izy ireo nanao ansoava amin'ireo mpisehatra rehetra araka izany izy ireo mba hikondò sy hitady vahaolana eo amin'ny sariny Mamy Rasoaneva. Nivoaka tamin'ny fahanginana ireo solon-tena mpivarikazo hatramin'ny namoahana ny didim-panjakana na mpiantony fitrandrahana famezivezena sy fanondranareo akora avy any anaty ala tokoa tamin'ny taona 2024 dia nilaza fa misy fiantraikany amin'ny fiainan'izy ireo izany fampiatoana izany ary misedra fa tiantoka tsy misy ohatr'izany izy ireo ankehitriny. Nakaton'ny fanjakana ny ala ny 2019 dia mandrakitiny androany tsy misy mihitsy nanomboka 2019 zany novolaninay nefa nioaka izay rehetrarehetra hitanao reo zao dia mandrakitiny androany novolaninay mbola tsy misokatra izay no hitarainanay mafy ankehitriny mba amoahana. Fa izy azina zany tena nikatona atao anatin'ilay izy ny famoahana ny hazo sy ny ahoana sy ny fasany hazo rehetrarehetra mihitsy soa dia hikatona ny hazo rehetrarehetra dia hikatona dia ny olanay raha olona tena mpikirakira hazo zany mahafantatra hoe efa bolana na roa bolana ihany ny hazo no azajanona amin'ny toerana ray fa 2019 jusqu'à 2021 efa 3 taona zany évacuation de stock nefa nomen'ny fanjakana anay hazo boboka zany noentinay miakatra eto Antananarivo izy mividy an'izany dia izay no tena hitarainanay satria évacuation de stock nomeny anay hazo boboka zany tokony mivaro kafe zany mandeha zany hazo boboka zany atao kitay fa tsy mendriky ny atao fanaka zany natao gorodona izay no hitarainay. Anao nafatiantoka atao anatin'izay tsy toko tsy foroana mihitsy satria be loatra ny dépense anay tao anatin'izany satria reto olona izay manatrika antsika rehetrarehetra reto dia san'io resaka azo io daholo dia tena efa alertarozy zany anay amin'izao ny hoanina androany efa tedavina rapitro donc zany zay efa manotrosa zany zay androany. Fihinana tonga dia fikatonana tamin'ny 2010 tsy fantatray mihitsy hatreto amin'ny azony aiza daholo mikatona manerana Madagasikara. Nanao atsoavo ary nanentanareo mpisehatra amin'ny hazo manerana ny Madagasikara araka izany reto solon-tenan'ny mpivarotra azo reto mba hikondò sy hitady vahaolana manoloana ny olana izay sedran'izy ireo. Amin'ny 13 oktobra ho avy izao etsy Ambodivohitra voakasika izany antso izany na mpanapaka azo, mpitatotra, mpitrandrakala, mpivarotra azo, mpanao fanaka sy trano, orinasa, mpandraraha sy mpanodina akora hazo avy ihany koa. Mangataka ny fanafoana ny fampiatoana sy ny fisokafan'ny sehatry ny hazo ihany koa izy ireo. Tsikaritra tokoa mantsy fa manome vahana ny fitrandrahana azo tsy ara-dalàna ny zava-misy anefa ireo mpitrandraka ara-dalàna tsy afaka manao ny asany. Ao anatin'ny fanarenana ny ara-toekarena sady ihany koa fampiroboroboana ny fizahantany anatiny ary indrindra ihany koa fampiroboroboana ny kolontsaina malagasy no tanjon'ny hetsika festival Angaredona Andriany faha-12 izay ho tontosaina any Tomasina ny faha-20 hatramin'ny faha-14 oktobra izao. Jemimara Daniela sy Mamy Rasamoely.
mila miporoboroboana ny fizahantany anatiny indrindra amin'izao fotoana mbola tsy sokafany sisy tany izao mila mahay mankafy ny ankantony Madagasikara ihany koa ny malagasy rehetra tanjona iray isan'ny katsahany festival Angaredona amin'ity andiany fahenina amby folo amin'ity taona raiky amby roapolo sy roa arivo ity ny ampiaraka ny sehatry ny kolotsainy sy ny fanarenana ny toe-karena amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny nanamafy izany ny tale jeneraly ny fizahantany fandraika amin'ny tanjona izay fahapetraka no hoe fampiroboroboana ny fizahantany anatiny fampahafantarana ho an'ny malagasy mpanovoaka malagasy mihitsy fa afaka misintaka fizahantany ny tsirairay eto Madagasikara mandeha mahafantatra ny faritra maro samihafa ny fomba tany maro samihafa sy indrindra moa zany fotoana toy ny festival toy izao ihany koa mahafantatra izany festival izany dia tafiditra ao anatin'izay mihitsy zany ny festival Angaredona izay Toamasina izy amin'ity boraka ity fankahitana Toamasina raha tsy diso ny ministra sy rajery dia entiny resaka zareo famonjy ny tanjona dia ny zavatra anjara ny ministeran'ny fizahantany zany dia ny miantso sy misintona ireo mpizahantany tonga any Toamasina mandritra ny fotoana ny festival. Any Toamasina no anatanterahana ity andiany fahenina amby folo ity izay ataony faraiky amby roapolo hatramin'ny faefatra amby roapolo ny volana Oktobra. Nanamafy ny ben'ny tanàna ny toerana fa fototry ny fampandrosoana ny kolotsainy. Ilay kolotsaina sy ny fanatanjahantena no anisany mamelona antsika mampitambatra malagasy rehetra atolotsika ny artiste zany any Tamatavy dia tena koa ben'ny tanàna Tamatavy fampiresaka tambrajery mba isin'ny festival io mazana fanatanterahana azy satria après ireny fandanivatsika ny fahasalamana ny Covid reny dia tena marefurefo ka ny tanjona dia hoe mba ho lasa ville touristique Tamatavy izay nidiran'ny nataitra ny ministre tourisme tamin'izay fotoana izay vondrisana tamin'ny projet dia efa milina tamin'ny Tamatavy mihitsy izy miresaka io mba ho ville touristique Tamatavy satria rehefa mitombo ny fizahantany ny mpizahantany makany Toamasina dia mazava ho azy tsy maintsy misy fiantraikany any amin'ny pôketrany olona sahirana sy akany amin'ny hotely lehibe rehetrarehetra. Hiavaka kosa ny festival Angaredona omena vahana ireo mpanakanto nentim-paharazana. Fa isy ihany koa ny fanentanana ny mikasika ny tontolo iainana sy ny fanajana izany ary eo ihany koa ny fitaizana ireo tanora raha nambarany mpikarakara izay nanorona ity festival ity dia Randrianarso Germain na Rajery. Mpanakanto maro araka izany no andray anjara ao anatin'ny hetsika izay ho tanterahana eo amin'ny avenue ny lapan'ny tanàna sy ny efitrano Masova raiky sy dimanjato ao Toamasina. Ny orinasa Telma izay isany manoana tanteraka ity hetsika ara-kolotsaina ity. Guichetier, agent de caisse. Votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité. Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance. Cerclage des liasses en quelques secondes. Un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée. Triple cerclage de briques en 22 secondes. Et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage. Comptez, cerclez et sécurisez. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mbola maro ireo mpianatra vao afaka baccalauréat teo no tsy mahafantatra ny lalam-piofanana tiany arahana na mbola eo andalam-pikarohana ny sekoly ambony anohizana ny fianarana. Manana tolotra amin'izany ny sekoly ISPM Antsobolo ary avy hatrany indray ny fanampanazavana hoentin'ny talehan'ny sekoly.
manantitrantitra trany ny araba ho an'ireo tanora marobe amanaliny zay voanazo ny baccalauréat tamin'ity taona ity. Tsy hivina antsika trany fa saropady ary indrindra lahara-pahamehana eo amin'ny hoavin'ny olona anankiray ny safidiny lalam-piofanana sy ny toeram-pianarana izay andehanany mialoha ny idirana amin'izany hoe sehatry ny anjerimanontolo zany. Maro manko ny amin'izao ireo tanora zay tonga dododo manantona ny tompon'andraikitry ny fampianarana hoe ahoana marina moa zany no avinay ity fa to hafa ny lalam-piofanana nataonay de rehefa tonga aty aoriana zay aty amin'ny asa de to hafa mihitsy indray ny asa nataonay. Inona no mety nahatonga an'izay hoe tsy fifandrisan'ny asa sy ny fianarana natao zay de ny valiny foana matetika de hoe ny fisafidiananao le lalam-piofanana. Ny matetika manko ny mahatonga an'izy io le tsindritsindry madinidinika sy le fifanarahana sy fifanenjehana eo amin'ny mpinamana hoe ndao mbola tohizina any amin'ny université le fiarahana be tao amin'ny lycée na koa eo koa le ray aman-dreny zay hoe ianao tsy maintsy mandihy mianaran-dray de tsy maintsy tia ny tohizinao de matetika zay miteraka an'le izy na zany io miteraka tsy fahatomombanana amin'ny hoavin'le mpianatra na miteraka tsy fahavitan'le fianarana na koa indrindrindrindra miteraka fahaverezan'ny fotoana satria rehefa tena tonga saina le mpianatra de zay ndray vao hiverina première année anao an'le izy ka rariny ihany raha hoe alao atao tsara ny safidy alohan'ny idirana amin'ny anjerimanontolo. De manasa antsika moa zany hitsidika ny toerana ivitern'ny SPM eny Ambatomaratsipolo satria de mbola misokatra hatramin'izao hatramin'ny 29 ny volana oktobra ny fisoratana anarana ho fidirana première année ary eny Ambatomaratsipolo no afahanao manao izany na koa afaka mitsidika amin'ny page Facebook SPM ianao na mijery ny tranokala site web www.ispm-edu.com. Manoloana ny fitarainana nataony avy amin'ny akany ny enfant de joie Mangarano Tomasina izay mitaiza sy manabe ireo zaza Kamboty sy manana fahasembanana de tonga namaly ny antso ny vadin'ny ben'ny tanànany Tomasina nitondra fanampiana ho an'ny akany sy ho an'ireto ankizy beazina ireto ny herinandro lasa teo. Ankizy Kamboty sy sahirana ary manana fahasembanana miisa 20 no beazina ao amin'ny hankany enfant de joie Mangarano Tomasina ka ny 5 amin'izy ireo no zaza manana fahasembanana ny 10 kosa Kamboty ary sahirana ireo ambiny. Misedra fahasahiranana ny akany amin'izao fotoana izao ka nisy ny antso nataon'izy ireo tao anatin'ny tambanjotra-tserasera. Manoloana izany Ravonare ny vadin'ny ben'ny tanàna tao Tomasina Ramatoa Meliza Rakotonirina de nitondra fanampiana azy ireo izay ahitana toana ara-tsakafo toy ny vary, légumes, macaroni, savony, sira, siramamy, bonbon ary biscuit. Mikasiky ny fahasahiranana izay mianjady ato amin'ny akany enfant de joie izay mikarakara anireto zamadinika sahirana reto zaza sembagna ary zaza Kamboty ka nozaigny amin'ny mahareny ny tegnako dia tsy haiky mizaha foana anireto zanaka hitambarana reto ary mahatsapa fa manana didy sy andraikitra lehibe indrindra fa amin'ny mahavady ny ben'ny tanàna tegnako ka zaigny no antony tonga avanay aketo niany mitondra ny anjara brikinay 6 heures hely mbo va tsy rambiny tagnana avy amin'ny mizady mbo entinay agnampiana anireto zanaka tsika reto. Nankasitraka izao toana ataon'izy ireo izao ny tompon'andraikitra ao anatin'ny akany. Zava-dehibe ho anay eto amin'ny akany enfant de joie tokoa ny fitsidiana natao madame le maire ho anay androany satria na tsy ary nanana reny izahay nanana anazy reniny Tomasina izy ary reninay ihany koa raha nahita ny zava-niseho tamin'ny Facebook izy izay nataon'ireo namana mpiara-miasa teto ny amin'ny zava-misy henanay eto dia tsy niandry fotoana izy
fa tonga avy hatrany tonga nanampy anay koa zava-dehibe ho anay karakara ireto zaza reto koa izany satria ireto zaza reto moa dia zaza iarahantsika manana karakara ihany izahay fa isika rehetra no miaraka karakara manohana izany ary ny fanampiana hoentin'olona tahaka ireny dia hery lehibe tokoa anay entina anampiana sy tadiny masoa azy ireo. Ny antso ireo malala-tanana mba hijery ireo zaza sahirana ato amin'ny akany enfant de joie Mangarano ary anohana azy ireo ny vadiny be ny tanàna. Marina moa fa ny taona 5,790 no niorina ity akany enfant de joie eto Mangarano Toamasina ity. Ny sokatra nanomboka ny zoma 9 oktobra 2024 teo ny sambatra ao Mananjary. Ny sambatra izay anaovana famorana ny zazalahy tanterahana ao anatin'ny iray volana dia foto-dehibe ho an'ny atam-bahoaka hoy ny Mektoub Omar El Kami, député any Mananjary teo aloha. Fanazavana. Izany sambatra dia famorana zany izy raha resana fosiny zany hoe ny zazala an-tamboaka zany sy azo forana ivelan'ny sambatra fotoana sambatra zany hoe isaky ny 7 taona zany zay voataony famorana zay zany izy amin'ny ankapobeny fa le sambatra koa zany dia misy hevitra be dia be zany ao ny hevitra filozofika ao ny tantara ao ny approche genre hoy izy asika ankehitriny ny toerana zaratoeran'ny vehivavy sy zaratoeran'ny lehilahy ao ny rite de passage hoe ny zay ho ampanjaka zany sy maintsy mandalo amin'io sambatra io fa ny olona sy mandalo sambatra zany sy ho mpanjaka no venon'izy zany hoe dia ny faharoa zany midégagien le philosophie sy ny théologie an-tamboaka hoe ny olona sy mety maty fa ny olona velona dia misy fotoana izy mandalo sy hita dia nefa miverina ihany zay cycle zay zany no hitanao agnatin'ny sambatra zany raha résumena le ka io zany misy fanatanterahana anazy zany misy rituel madinidinika nanomboka tamin'ny zoma teo dia igny zao atao hoe mamoa renimboy fa izy moa tena marina hoe mamoa andriambe dia mamoa renimboy zany dia manomboka igny voalohany igny dia isaky ny maraina amizay zany sy ny après-midi arrive amin'ny 18h maty moasandro zany zay zany atao hoe mirary ka agnatin'ny ray volana zany mirary foana fa agnatin'io ray volana zay misy mirary io koa zany dia misy pisipisiny madinidinika koa hoe ao ny mambely rambo ao mambely volohatra ao magnano lohan-tragno ao ny manavao zay zavatra fahatonta rehetrarehetra agnatin'izay vanim-potoana zay ny farany zany dia hoe le magnenatra io le mandeha ambonagny io dia avy magnenatra zany dia ataony famorana tapitra eo zany le sambatra efa eo ampamaranana ny asa ny orinasa tomponantoka amin'ny fanamboarana ny lalana etsy Ankorondrano amin'izao fotoana izao niova endrika ny tanàna vokatry ny asa fanamboarana misy ihany koa anefa ny fanovana mikasika ny fifamoivoizana eo amin'izany toerana izany mitondra fanazavana mikasika izany indrindra ny talehan'ny fitaterana eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra fiovana misy raha ohatra ka raisana tsotsotra azavaina tsotsotra miainga avany Akazomanga ilay fiara izany hoe mamisotra amin'ny lalan'ny boulevard de l'Europe izy ka andeha ho any Ankorondrano izy dia maka ny ilany avy amin'ilay lalana boulevard de l'Europe izy dia miampita amin'ny ilany avy amin'ny lalana Ravoninaitry ny Arivo ny lalana Ravoninaitry ny Arivo dia ny lalana avy any Ankorondrano miazana tamin'ny Mena sy ny lalana amin'iny Jesosy mamonjy iny miverina any Ankorondrano io zany no lalana Ravoninaitry ny Arivo raha vaty amin'ny boulevard de l'Europe ilay fiara amin'ny ilany ankavia dia mahazo ny lalana Ravoninaitry ny Arivo izy dia maka ny laharana fahatelo zany hoe ny chaussée 3e chaussée na ny fahaefatra na ny fahadimy dia mahazo an'ireo lalana ireo zany izy dia ireo lalana ireo tonga dia mivily avy hatrany mihodina n'ilay ataontsika hoe jardin ary rehefa mihodina n'io jardin io ireo lalana ireo dia mahazo miverina
aty amin'ilay ataontsika hoe lalana jesosy mamonjy ozy izytsika dia afaka miverina makany akoron-drano izy zany amin'izay fotoan'izay. Zay ny voalohany. Miainga avy any Akazomanga ihany tsikany a fa ho any Ambodivona indray dia na ho any Ambodifona na ho any Ankadifotsy a dia mitovy amin'ilay teo ihany fa ny ilany avy any a no izorany dia mipita ny lalana ray voninahitry ny arivo izy a dia maka ny laharana fahatelo na fahaefatra izy a dia milefitra izy aloha misy loakely amin'ilay tômôbila fiara avy any Antanimena dia milefitra izy dia raha lasa ny tômôbila avy any Antanimena dia afaka miroso izy a dia mamonjy ny ilany ankavanana amin'ilay lalana antsointsika hoe Massignon zany hoe ilay mizotra makany Ambodivona dia rehefa amin'ny ilany ankavanana amin'iny izy a dia afaka miakatra any Ankadifotsy any amin'ny lalany antsoina hoe James Ratsimbo na izy zany tonga dia manenjika any Ambodivona na izy miakatra makany Ankadifotsy. Avao Akazomanga ihany tsikany a fa ho any Antanimena indray ilay fiara dia manaraka ny lalan'ny boulevard de l'Europe ihany izy a amin'ny ilany ankavanana indray ny tokony andanany fa tsy amin'ny ilany ankavia. Amin'ny ilany ankavanana ny tokony andanany a dia mahazo ny lalana ray voninahitry ny arivo izy a dia ilay sisin-dalana voalohany sy faharoa no izorany. Ilay sisin-dalana tenenina hoe voalohany sy faharoa eo dia ny ankavanan'ny chauffeur. Avy aty ankavanan'ny chauffeur zany tsika no manisa rehefa hoe voalohany dia faharoa dia fahatelo dia fahaefatra dia fahadimy. Ilay ankavanan'ny mpamily no voalohany dia efa misy famaritana amin'ny arabe marquage au sol ozy izy tsikany a dia manaraka an'iny fotsiny zany le chauffeur miainga avy aty Akazomanga izy dia maka ny laharana voalohany na ny faharoa dia tonga dia mizotra mahitsy be mahazo any Antanimena. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Olona 120 nikasa itsoka antsokosoko atsy Mayotte no sarina tao Bemanekivy Ouest Ambanja. Nitrangana aitrano androany tao amin'ny fokontany Ankarobaty commune urbaine Ambatoboeny. Olona 120 nikasa itsoka antsokosoko atsy Mayotte no sarina tao Bemanefika Ouest Ambanja. Hita tamin'ilay botry nitondra ireo olona ireo motera 3 sy solika 10 litatra. Efa tamazotra mihitsy no miara-miasa. Olona 2 mpikarakara ny dia ihany koa no voasambotra rasaika amin'ny vola 13 tapitrisa ariary ary ny mpitandro filaminana andravana ny RRA. Fandroanana olona antsokosoko kolikoly fandehanana mivoaka assistance ara-dalàna no hiampangana azy ireo. Folo ireo maty hiditra-drano izay nahitana mpitaiza-kely tokony 2 taona teo, 2 maty rehefa noentina notsaboina teny amin'ny hôpitaly, 5 no entina nakany Fianarantsoa fanaratra mafy isan'izany ny mpamily. Io no vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga tany Malailay 10 kilometatra mialana Karamena. Taxi Bruce Sprinter Iazo Antoliara no latsaka tany ambany tetezana. Raha ny fampitam-baovao dia sambany voiasa ity fiara ity. Nitrangana aitrano kosa androany tao amin'ny fokontany Ankarobaty commune urbaine Ambatoboeny. Hatrany misy 520 lasipatra, olona 490 no tsy manan-kelofana. Sprinter iray no ndrehatra, kisoa 70 mahery no may. Mbola tsy fantatra aloha hatreto ny tombam-bidin'ireo entana may tao anatin'izany. Raha ny vaovao iray kosa dia ramatoa anankiray nandoro taratasy tao amin'ny WC no niaviny ny afo ka nahatonga n'izao tranga izao. Tany Morarano Ambatolampy sy fokontany sy délégué nampidirina Ponjavohijymaika no niraharaha famotsiana omby. Taorian'ny fahitana omby miaraka amin'ny taratasy soso ka nandritra ny fanaraha-maso nataon'ny zandary tany amin'ny tsenan'omby Ambodivato Andranomasina Ambatolampy no nanomboka nisokatra ny famotorana lalina afantarana izay mety ny andohan'ny taratasin'omby sandoka. Nentina namotsiana omby alatra ny 7 septambra 2020 tamin'izany indrindra no nahatratrarana azy 4 menada mianaka izay voaroroy tao anatin'izao raharaha izao.
Miroso ny fanadihadiana mikasika ilay trangana ahitana teratany vahiny hita faty tany amin'ny toerana iray tany Mahajanga. Raha nambaran'ny polisy any an-toerany ny andindinin'izay no arahintsika ao anatin'ity fanadihadiana izay mima Ra Daniel sy Mamy Samuel ity. Efa misy ny angom-baovao na ny pista ahafahana manaraka sy mijery akaiky ny antony sy ny tompon'antoka namono ilay teratany vahiny hita faty tao Mahajanga. Mitondra fanazavana mikasika izany ny commissaire central ao an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny raharaha nafatesana ny teratany vahiny nalaza teto an-tampon-tanàna Mahajanga. Reny moa toy ny crime na fahafatesan'olona ihany rehefa misy ohatrany ireny dia misokatra amin'ny fanadihadiana na teratany vahiny izy na teratany malagasy. Toy ny crime araka ny lazaiko teo izay rehefa misokatra amin'ny fanadihadiana efa mihamandalina alaninna ilay fanadihadiana efa misy pista na indisy araka ny fitenenana izay nefa hitazominay tsy avoaka eto aloha ny tsambaratelon'ny fanadihadiana fa ho hitantsika miandalana eo hoe iza no tompon'antoka amin'izany famonoana izany teratany vahiny izay ary efa miroso lalindalina bebe koa ny tanjon'ny filaminana amin'izao fotoana izao. Efa nisy ny fisamborana raha ny nambarany hatrany. Ny fisamborana efa nisy ihany, izany hoe tsy ilay tena tompon'antoka moa izany fa ilay olona ahihina niaraka tamin'io teratany vahiny io talohan'izy nafatesana afana mahita ny fanadihadiana ary mbola tsy feno moa ilay fanadihadiana fa mbola manatanteraka anazy tsikelikely izay ary efa aorianan'izay tsy maintsy hoenitsika eo ihany hoe nanahoana ny toy ny fanadihadiana. Raha tsy ahivina hita faty eo amin'ny tetezana iray ity vazaha ity izay hita fa novonoina tamin'ny fomba feno abibina. Mikasika ilay ramatoa iray izay nitomanina nandritra ny fahitana ny razana kosa dia marina fa tsy vadiny ity vazaha hita faty ity fa vazaha hafa no vadiny ary tsy tratrantso tao anatin'ny fotoana maro sy tamin'ny fotoana nahitana ny razana. Manomboka mivelatra eto Madagasikara ny fiangaliana ny jiotjitsu aiady tsy mampiasa fitaovam-piadiana ary natao indrindra iarovan-tena. Nisy ny fampisehoana sy fampahafantarana izany tetsy amin'ny lasity Ivandry ny sabotsy sy lasa teo. Teknikana aiady tsy mampiasa fitaovam-piadiana ary natao indrindra iarovan-tena sy fehezana ny mpifanandrina eny an-kianja ny jiu-jitsu. Efa manomboka mivelatra eto Madagasikara ny fingaliana azy. Saingy mbola maro ihany koa no tsy mahafantatra ny taranja ity. Ho fampahafantarana izay indrindra no nanatonsana fampisehoana sy fampahafantarana tetsy amin'ny lasety Ivandry ny sabotsy lasa teo. Tanjon'androany moa izany dia mampafantatra betsaka kokoa an'ilay taranja aiady jiu-jitsu hoantsika tsy mahay. Ilay izy moa izany discipline fony japonais dia ny exporter zareo maneran-tany isan'izany Madagasikara. Ny tanjon'ilay androany moa izany dia manome ohatra manome démonstration an'izay tsy mahafantatra an'ilay aiady. Principalisme moa izany dia technique de soumission, amener au sol des techniques de soumission par clé ou strangulation. Efa kluba maherin'ny 13 manerana ny nosy no manofa an'ireo mpiangaly ny aiady jiu-jitsu tsy mifidy olona na lanja ity taranja ity. Io taranja io zany dia tsy manavaka olona tsy manavaka olona mihitsy. Afaka manao na tanora na antitra na ngeza na kely na lehilahy na vehivavy. Afaka manao daholo zany. Io zany tena hoe aiady izay tsy misafidy an'ilay gabarit an'ilay olona fa rehefa amin'ny au sol rehefa amin'ny tany moa zany ny afaran'ilay ady dia tsy mipotsoa zany ny lanjan'ilay olona fa tena hoe resaka teknika sisa. Isan'ny fifaninanana izay ho karakarain'ny Fédération Malagasy ny jiu-jitsu aoriana kely. Fédération izay nikarakara ny hetsika tamin'ny sabotsy teo izay nahitana indrindra fampiratiana sary sy fandefasana horonan-tsary, fampisehoana sy fampandraisana anjara amin'ny taranja jiu-jitsu. Nahazo ny fandresena voalohany ho azy ny Barea omaly ariva nandritra ny andro faha-efatra ny fifanitsanana ny mondial 2022. Resin'ny Barea tamin'ny Sareno ohatra ny Léopard RD Congo tetsy Mahamasina. Norbert Kotomalala.
Vao nanomboka 2 minitra ny lalao dia efa nitarika tamin'ny Sarainoatra ny Barea. Baolina tafiditsinjiva rehefa nahazo tolotra tsara apetraka avy any amin'ny Romain Mentanira. Blow ball in from the right, the chance for the shot at goal. It's turned into the net. Less than 2 minutes on the clock. And Madagascar take the lead here. Goodness me. What a start to this game. Tahaka ny tamin'ny fanintsanana kanina 2024 dia mbola injiva ihany no nanavitra ny ekipa-pirenena malagasy. Taorian'izay dia mbola niezaka nitady ny baolina faharoa azy ny malagasy minitra fahavalo saika natafiditra baolina ho an'ny Barea indray Marco Lemar. Nanomboka teo amin'ny minitra faha-15 dia nifoto amin'ny torimaso ny Léopard, nanao fanafiana ny CSS tamin'ny alalan'ny Dieu Merci Mbokani sy Motosami Samuel ny Congolais. Nirafitra nefa ny fiarahana ho an'ny vodilarana malagasy nahitana ny Mamziry Ve Bapasy ary Fabien Boye ka tsy nahita irika ny Congolais. Tetsakilan'izay dia nanana fahatoniana tanteraka i Matiasy mpiandry Tsatokazo sambany nijoro voalohany tamin'ity lalao ity. Lalao mbola tafiditra anatin'ity fanintsanana ho an'ny mondial ity ihany izay miray vondrona Madagasikara dia resin'ny Tanzania tamin'isa 2-0 zareo Beninois. Mbola manana herijika kely ahafahana miakatra midingana manaraka araka izany ny malagasy taorian'ny fandresena azony omaly iny. Tamin'ny ankapobeny dia afaka nametraka tsara ny lalao ny malagasy tamin'ny fihaonana iny. Io maraina io no tafaverina tanindrazana ny délégationna malagasy mpiangaly ny taranja bodybuilding avy niatrika ny fiadiana ny ho tompon-daka eratany tany Ouzbekistan. Tsara ny vokatra azon'ny mpikatroka malagasy medaly volafotsy roa sy alimo roa. Fitsenana makotrokotroka tetsy vato fanadihadiana Norbert Kotomalala. Fitsenana makotrokotroka no tarihan'Andriamatoa sy Tendrandrena Soloneko filohan'ny Union Africaine ny judo sady filohan'ny komite olympique malagasy niaraka tamin'ny Ramatoa Rosa Rakototsavy tale generalin'ny fanatanjahantena notronon'ireo filohana federasiona vitsivitsy no nandraisana ireo mahery fo malagasy avy niatrika ny fiadina ny tompon-daka eratany teo amin'ny taranja bodybuilding izay nitanterahana tany Ouzbekistan. Tsara ny vokatra azon'ny malagasy metaly volafotsy roa tamin'ny alalan'ny Bigman sy Maurice Marinjara ary alimo roa ho an'ny Nivo Randretahiny no azon'ny malagasy samy naneho ny hafaliany izy telo mianata Tejivato taoriany izao fandresena izao. Eo amin'ny lalana faharoa resaka lizy resaka zara préparateur farantena marina azontsika lizy fa zany hoe le Ouzbekistan nazo voaloha izy koa nandray ny championnat somary misy compliqué kely any izy fa tsy mampanina izay zany izy amin'ny ankapobeny nahafapolo satria nieritrereto fotsiny tsy anatin'le top 3 atsehatra am'izay top 6 foana dia fo tafiditra top 3 aloha dia mba sotabetabeta ny angala première place zany mafimafy kely zany dia mba mila fandraisana anjara amin'ny fanjakana koa anatin'le fikarakarana indrindrandrindra ny fandianana tokony sy antrehitra hoe problème fandianana tsony athlète mba hilamin-tsaina mafy be zany izy hoe mondial zany fa sehatra ambony be. Manahoana kosa ny atao hoe fiatrehan'ny fianakaviana na fiatrehan'ny tokantrano ny vady aman-janaka ao anatin'izay hoe reny mpianakaviana manao bodybuilding. Zaho manohana foana ka efa maromaro ihany zay sehatra nandehanana izay fa manohana foana zareo izay hisorana anazy manokana. Inona ny tanjonao anatin'ity taranja ity? Ny hiakatra ambonimbony hatrany. Voafidy fanjony hitantana mandritra ny efataona ho an'ny faritra fahafito zone 7 eo amin'ny taranja handball. Andriamatoa Razafintsalama Fidèle filohan'ny fédération malagasy ny taranja handball. Omaly zany natao par visioconférence ny assemblée générale élective ny zone 7 ny présidence ny zone 7 zany Afrique
nitarika anazy io moa ny secrétaire général ny confédération africaine handball nitarika azy izy niprésidé azy tao dia ny président anakefatra ny zone 7 i Maurice, Comore, Seychelles dia ny tenako Madagasikara tao daholo keo dia lany fandrony zany ho président hitarika amin'ny efa-taona manaraka indray lany l'unanimité voafidin'izy rehetrarehetra zany ho hitarika anazy mandritry ny efa-taona manaraka. Ina moa no tena tombontsoa no mazava ho azy ny fa ihany le mitarika aloha fa ihany le mitarika satria rehefa mitarika zany ianao mahita ny fivoarana sy ny sy fanomanana sy ny fivoriana rehetra mikasika ny handball amin'ny ataontsika eo anivona amin'ny confédération na any amin'ny HF zany eo anaty vilany mihitsy ianao zany dia mahita kokoa zany hoe rehefa mba misy tombontsoa tokony ho atao dia tsy maintsy hidivana io nefa na izany zany amin'ny président zone 7 dia tsy maintsy mijery ihany koa za hoe inona ny apiroborobo ny faritra misy atsika ty satria tsy afaka andeherery mihitsy ny Madagasikara satria le zone 7 zadio fa tena lavitra ny misy atsika tena lavitra misy atsika ny zavatra mba angatahako foana tamin'ny isaky ny vory tamin'ny any amin'ny confédération ny HF dia tsotra mba asio compétition mba avo lentany aminay mba ho hitan'ny olona dia filazandrareo moa hoe lavitra loatra zao alohan'ny mibata Madagasikara makaty Afrika na makany Europa tsy hibatany Europa sy Afrika makany Madagasikara zay foana nefany tsy maintsy miady moa tsika amin'izay na dia hoe mahazo stage ohatran'ny olona rehetrarehetra hafa ihany le hoe aty amintsika mihitsy le compétition de haut niveau aty amin'ny faritra mihitsy atsika mitondra zavatra hafa mihitsy n'izay. Maro moa dia niresaka tamin'ndrareo ako hoe efa manana mba eritreretiko ihany ako amin'le izy fa tsy maintsy manontany satria zone 7 zany dia pays anakefatra dia namena herinandro tsiraray nomeko herinandro avy zareo mba andinihiny hoe inona ny eritreretan'ileo projet de développement dia ho aravina le izy afaka herinandro dia ho alefako officiellement aminareo atsika moa zany izy rehefa vita dia avy eo ho alefany amin'ny HF sy alefany confédération pour le fangatana. Ho fanohanana ny CFFA androany fotsy izay hiatrika ny dingana manaraka amin'ny fiadiana ny amboaran'ny CAF dia isy ny hetsika hazakazaka natao hanangonam-bola karakarain'izy ireo ny zoma zao. Mitondra fanazavana mikasika izany indrindra Andriamatora Kotaromanana Enso na Itota Beny tanàna Andoharano fotsy. Isy hazakazaka firaisakina izay afanao mahazatra ho atao amin'ny azoma ho avy zao zoma fa 5 volana Oktobra miaingy ery amin'ny ekara malaza dia tonga ery amin'ny rond-point Yavolo eo zany misy estrady lehibe iandrasan'ny joueuran'ny CFFA reto ny vahoaka malagasy ny vahoaka Antananarivo ka na izy ianao dia misy vata mangarahara eo ho fanohanana ny ekipa satria fantatsika tsara fa